Rampitz no totosaina eny amin'ny Carlton Anosy, ny dinika lehibe momba ny fianampirenena karakarain'ny député Roland Ratsiraka sy ny vondrona Panorama. Isy ny fanapaha-kevitra iraisana avoakan'ny mpanohitra ao anatin'io fivoriana io, hoy Mohamed Rachidi, mpandrindra ny vondrona Panorama, vola ravoavy sy tsirakotorsan. Panao politika hatrany amin'ny efajato no andrasana anatrika ny famelabelaran-kevitra raina dihevitra izay karakarain'ny depute Roland Ratsiraka sy ny vondrona Panorama Rampitso manomboka amin'ny foloora eny amin'ny Carlton Anosy. Hojerena ao anatin'ity fioanantiny momba ny fianam-pirenena, ao anatin'izany ny toekarena, ny famokarana ary ny fifidianana, araka nambarany Mohamed Rachid, resekatera jeneraly ny antoko HVM, no sady mpandrindra ny vondrona Panorama. Ho an'ny Rampitso, misy ny conférence débat izay karakarain'ny groupe Panorama miaraka amin'ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka izay mpitondra teniny groupe Panorama. Ny Rampitso zany manomboka amin'ny folo dia misy ny teny fampidirana sy fampiarabana izay olona nasaina rehetra, dia avy eo misy ny famelabelaran-kevitra mikasika ny toekarena sy ny resaka tantsaha ary resaka fifidianana. Dia avy eo zany misy ny fifanakalozan-kevitra miaraka amin'ny izay mpandray anjara rehetra. Zay zany no programma anay Rampitso io. Ny olona rehetra dia nasainay, tsy nisy avakavaka fa rehetrarehetra dia nasaina ka résolution de misy ary misy andrasana amin'io, tsy maintsy misy fehikevitra hivoaka eo ny résolution ary hisy ny comité de suivi hanaramaso izay résolution izay mivoaka eo zay. Mikasika manokana ny antoko HVM nanamarika ny Mohamed Rachid fa natokana ny antoko manga. Ny HVM de tokana, tsisy mizarazara zany. Rafitra izay misy amin'ny HVM no arainy rehetra ary tsy maintsy arainy rehetra, tsisy fizarazarana zany amin'ny ato anatin'ny HVM. Tsisy ny hoe any amin'ny groupe Panorama sasany tsy any amin'ny groupe Panorama sasany, fa ny HVM rehetrarehetra dia amin'ny anatin'ny groupe Panorama. Zaho no secrétaire général national ny HVM izay misolo tena ny HVM ao anatin'ny groupe Panorama ary mpandrindra national ny groupe Panorama ny tenako. Latsaka ankaderena ny firenena ary natao hijerena vaaolana miaraka ny famelabelaran-kevitra raina dihevitra izay ho tontsaina Rampitso fa 13 novembra eny amin'ny Carlton Anosy.